nanome toromarika ary ny filoham-pirenena ny tsy maintsy amahana aingana ny olany tsy fampitoerana ity anivon'ny fonja mba tsy ho ny ampahefatra ireo voafonja eto ihany intsony no voatsara tonga tia mba hijery ny fomba fitanana anareo zay voafonja aty hijery ihany koa ny fomba na voafonja anareo ny toerana zay anefanareo ansazy ho anareo zay voasazy betsaka aminareo no mbola tsy voatsara zay aloha voalohany ny toromarika eo meky dia hoe tokony hafainganina farak'izay aingana ny fitsarana zay mbola tsy voatsara rehetrarehetra. Ahoana monsieur le ministre ny fomba ahafahantsika tsy eto Tanimora ihany fa manerana any Madagasikara fa eto zao ny alehako voalohany fa ny eto zany zao mbola misy 2600 ngambany izay 2000 mahery eo mbola tsy voatsara dia ahoana ny fomba ao anatin'ny Afrina no ahafahantsika tsara ireo olo ireo monsieur le ministre. Misy tetika zany entinay ampianana ny isanareo migadra ato zany ka ny anafanganana azy zany dia raha indroa fotsiny no mitsara ny tribunal correctionnel teo aloha dia ampitobotsika roa avy eny zany saika isan'andro zany dia isy tribunal foana zany ka enjehana daholo nareo hatramin'ny 15 décembre zany ho tsaraina ezahana daholo nareo